Isaorantsika hatrany ny Tompo manome antsika fahafahana mbola miara-mivavaka. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao mba hiaraka ao anatin'izao fiombonam-bavaka izao isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitro ankehitriny dia mbola tsy mitsahatra izahay mangataka famelan-keloka hatrany eo anatrehanao. Hanananay fatokiana sy fiadanam-po raha hitondra am-bavaka manokana ny namanay Sylvie izahay. Tompo ô, miatrika fitsapana izany mpanomponao izany mahatsapa mitady ho kivy nefa kosa ampitomboy ny finoany, ampitomboy ny fatokiany Anao ary ataovy ao aminy Tompo ô ny hetaheta ara-panahy lalina kokoa ahafahany mahatsapa ny fidiranao an-tsehatra eo amin'ny fiainany. Mety mandalo izany fisedrana izany izy kanefa Fantatray fa Ianao Tompo ô no miditra an-tsehatra, Ianao koa no mitantana tsipiriany madinika amin'ny fiainana izany mpanomponao izany. Koa ho fijoroana vavolombelon'ny fahatsaranao anie ny fiainany, izy kosa mba hahita fifaliana. Tononina ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.